bijouterie Panso vidy volamena mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho an'ny rehetra. Merci toi amin'ilay nettoie vaovao. Nettoie ny Tivera. Jovena, source d'énergie. Vous présente le JT. Talia ilay serviette tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisany kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Le JT. Charbon manolotra ho anao ny Le JT. Charbon madio, mateza, mora ampiasaina. Ianao koa arovo ny fanananao. Manaova fiantohana hahitrano. Aro, miaina sy miary, mandry ivony vato. Ny tsara sy hanan-kalalana ianao miaraka amin'ny savony manitra Orchard. Orchard manolotra anao ny Le JT. Orchard, liberté et fraîcheur. Vidiny arivo ariary. Ikarepoka. Ankafiziny cheese balls miaraka amin'ny Le JT. Afa mihitsy ny fety miaraka ny cheese balls. Sanifère, le meilleur. Miaraka amin'ny Softex, milamina be za, tsisy olana mihitsy. Softex, pour nous, est tellement nous. Ma safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miara-matomboka ary tonga soa tao anatin'ny fotoanany fampahalalam-baovao amin'izao takariva ny alatsinainy voalohan'ny volana jolay ireto ny lohateny. Taorian'ny fandresen'ny barean'ny Madagasikara roa no ohatra manoloana ny Nigeria dia nilaza ny anatrika ny lalao tanteran'ny barean'ny Madagasikara amin'ny alahady ho avy izao any Egypte ny filoha Andry Rajoelina. Ivoaka raha ampitso ny vokatra ofisialy ny fividianana solombavam-bahoaka avy anivon'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana. Fa azo giazina vonjomaika ny arena azo avy amin'ny tsy ara-dalàna mandra-pisina pirova avy amin'ny tompony. Vita ny fanatsarana ny fantsonana mantsany amin'ny potaka tsy ombe ary fokap ny enatra amin'ny 400 vokatra izay ny vidin'ny litatry ny rano amin'ny daba. Fa miditra amin'ny vanim-potoana fahadimy androany ireo sekoly manerina ny nosy efa miditra amin'ny famerenandesina ho an'ny fanadina-panjakana ho atao ireo any amin'ny ambaratonga voalohany. Maresaka irasam-pirenena nanomboka tamin'ny sistama ampisaraka ny Korea roa ny fionan'ny filoha Amerikana sy ny filoha Koreana avaratra. Ankafaliana indray toko lasy toko vavy no hitsidiana ny tokantranonao amin'izao alina izao ary anasananao mpanajana anaraka ny Le JT hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoa no andaliana antsika misy kokoa nyizay fandresen'ny barean'ny Madagasikara ny ekipany Nigeria izay ary nahazo an'izy ireo ny laharana voalohany ao amin'ny vondrona be izay misy azy ireo. Noho izany andao aloha isika hijery nyreo vaovao izay misongadina amin'ity androany ity. Araka ny efa nambara taminao ary efa fantatra ao avokoa dia izay isa roa no ohatra izay no nandresen'ny ekipa pirenena malagasy amin'ny baolina kitra ny ekipa pireneny Nigeria ny batana izy ireo izay fandresena izay mitarika ao anatin'ny vondrona B izy ireo. Naoraka ny fahombiazan'ny ekipa pirenena malagasy taorian'ny fanandrinany tamin'ny voromahery Nigeria omaly navelom-boly ny mpijery ilay bola nampidiriny bolita tamin'ny fizaram-potoana voalohany ary voamaika ny amafy ny afaliana sy ny ikam-pandresena taorian'ny fampidirana ilay bola faharoa. Ety Alosy Ankalamanjany eto tokotanin'ny ORTM no anarany ireto olona ireto mivantana ny lalao ifanandrinan'ny barean'ny Madagasikara sy ny voromahery-ny Nigeria any amin'ny kianjany Alexandrie any Egypte. Tany ambolohan'ny lalao dia efa nanome hafanana ny fiarahana ny orakoraka samihafa ary voamaika nanjaka ny afaliana sy ny ikika rehefa nitarika tamin'ny sarainy ohatra ny malagasy
vokatry ny baolina nampidiry ny bolida tany amin'ny fizara-potoana voalohany. Olona mitsanga mitoetra, mangitakitaka, mifantoka amin'ny toy ny lalao, izay kosa no hita tao amin'ity efitra ity. Samy nihetsi-po ny mpijery taorian'ny baolina matin'ny Carolus tao amin'ny fizara-potoana faharoa, any ka raikitra ny firedonana ny hira-pirenena. Roa minitra tsy faranan'ny lalao, efa manomboka sahady ny ora-koram-pandresena, ary vao maika ny amafy sy tsy ny fandrenesana izany no nitapitra ny lalao ka nandresy tamin'ny isa roa no oatra ny ekipa pirenena malagasy. Tena voatra mihitsy ry Zarana no nifota amin'ilay maritra voalohany tao anatin'ilay groupe. Tena exploit be mihitsy. Sao zany le izy atao ahoana manao aminay, zay le izy. Na tsy mahay ary ny eva maresy fotsiny dia ampy. Mahay be mihitsy tsika malagasy dia faly be mihitsy fa maresy foana lefa parea. Takariva tsy manam-paharoa teo amin'ny tontolon'ny baolina kitra malagasy no niseho ny alahady 30 jona teo. Poto izay feno olona ny arabe, miara-mirona, mifaly amin'ny fahombiazan'ny Barea. Miofaofa ny saina malagasy, maneno ny kiririoka, ny klaxon, hatramin'ny sarom-bilany. Tsy nampoziny rehetra ihany koa ilay afomanga tetỳ Analakely. Betsaka ny fanehoan-kevitra sy ny sary misongadina tamin'ny tambazotra sosialy taorian'ny fandresena azon'ny Barea ny alahady teo. Ohatra amin'izany ilay sary maneho ny filohan'ny CAF Ahmad Latsa-Dranomaso noho ny hafaliana. Niparitaka be ihany koa ilay rakitsary ahitana malagasy mitsipona ny fakony tao amin'ny kianjan'ny Alexandrie rehefa ny farana ny lalao. Ary nitondra aingam-panahy ho an'ny niheja ihany koa ilay fandresen'ny Barea ka nahavitany ity asa soratra ity. Niaraban'ny ekipa pirenen'ny Madagasikara ny Barea omaly ny filoham-pirenena tamin'ny alalan'ny antso Antarby. Fantatra tamin'izany fa hiazo an'i Egypte izy hanatrika ny lalao ataon'ny ekipa pirenena malagasy amin'ny alahady ho avy izao. Ny andindin'izay iarahana amin'ny andro lalaina Andriamasy sy misy Sarazafinjatovo. Nandritra ny fifaliana sy ny fandraisan'ireo mpanohana ny Barea Madagasikara tany amin'ny hotely izay nitoeran'izy ireo no nidiran'ny filoham-pirenena mivantana tamin'ny alalan'ny finday ministry ny fanatanjahantena Tinoka Roberto tafatafa tamin'ny roapilalao. Niaraba sy nankasitraka andao mahery fotsika ny filoha Andra Joelina tamin'izany. Bravo Barea, bravo, bravo. Niaraba nareo a Barea. Reharehan'ny vahoaka malagasy ianareo ary tena dinga nagoavana be no nafahantsika nandresy tena nampirainy malagasy ray manontolo ianareo reharehan'ny malagasy ny fomba vahoaka malagasy tsy maintsy mandresy ny Barea tsy maintsy tafito Madagasikara ka za dia ho avy anatrika ny match manaraka zay ataonareo amin'ny sabotsy ho avy zao hitondra ny fankahirezana aminareo alefa Barea tsy maintsy mandresy ny Barea. Merci misaotra betsaka anareo dia mankahira anareo hatrany. Azo antoka izany fa ho an'i Egypte nohon'ny ekipa malagasy ny filoha Andra Joel amin'ny lalao-pahavalon-dala ny alahady rivio. Ny italien serasera ny fiadiana repoblika ihany koa dia efa nandeha fanasana na fiantsona teo amin'ny page Facebook ho an'izay teo an'i Egypte nohona ny Barea amin'ny sarandalana no amaivanina. Ho valin'ny fangatahana maro tao amin'ny tambazotra Facebook hatrany.
Fa natsitika taminao teo fa ho alalinina kokoa izay fa ny barea izay ao anatin'ny tapany faharoa iarahana amin'ny Andry Lalaina Andriamasy. Fa iara-malala fa ivoaka rapitso eny amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana ny valiny ofisialy amin'ny fividianana solombavambahoaka izay natao teo. Raha ny fanazavan'ny HCC teo anivon'ny pejy ofisalin'izy ireo dia ao anatin'ny fanajana ny lalàna tanteraka ny fanatanteran'izy ireo izany. Ao anatin'ny fimpitoana voalazan'ny lalàna ihany koa no anambaran'izy ireo ny vokatra no marin'ny tompona andraikitra iray fa tafakatra manodidina ny 700 eo ny fitoriana voaran'izy ireo fa nadedina eo amin'ny rindra-tsary ny anjara kotonorainy. Rampitso no andrasana ivaly ny fifidianana solombavambahoaka no tanterana ny 7 Mey lasa teo. Ny 12 Jona lasa teo no namoaka ny vokatra vonjomaika ny Seny. Vokatra izay nahitana sahady ny isan'ireo seza ho azo ny antoko tsirairay eny amin'ny anteny meram-pirenena. Raha ny vokatra vonjomaika navoaka ny Seny dia ny RD no mahazo seza maro indrindra, mahazo toerana 420, 440 n'ireo atoko timina, anana solombavambahoaka 470 tsy miankina ary 5 n'ireo antoko hafa. Tsy ahivina fa maro ireo fitoriana sy fitarainana izay andrasana ny fanapahan-kevitry ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana. Izy ireo no tompo teny farany amin'ny ahafahana mamerina fividianana amin'ny faritra sasany na tsy. Raha ny tatitra voaray avy amin'ny HCC manodidina ny 700 ireo fitoriana voarain'izy ireo. Malonja indrindra dia namoaka fanambarana io arivo io ny fiadidin'ny tanànan'ny Antananarivo renivohitra fa ho tapaka ny lalana Ravelimory, Ouest Ravelimory fidinana eo amin'ny Lavaronga sy ny lalana Rabobala fiakarana manomboka eo amin'ny faritany Rampitso manomboka amin'ny Rora Tolakandro mba hampizotra tsara ny famoahana ny valim-pifidianana solombavambahoaka avy amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Araka izany dia isento anatin'ny dokam-barotra ireo isika hiveroneto afaka fotoana fohy. Tavaverina eto amin'ny logité isika ary hanohy izany. Azo giazana vonjomaika ny harena azo tamin'ny tsy ara-dalàna. Mandra-pisina pirofo avy amin'ny tompony manamarina ny nahazoana izany. Izany antony siny izay fanagiazana izay isan'ny misongadiny io tamin'ny fanazavana avy amin'ireo sampana miady amin'ny kolikoly ny amafisin'ny tompona andraikitra ihany koa fa zava-dehibe ny isin'ny fanaraha-maso ireo fananana nogejaina mba ho tena tonga any amin'ny tompona kitapom-bola mpanjakana izany ny andindiny izay avy hatrany ary. Nankanto avy ny filan-kevitry ny minisitra ny 20 Jona teo ny didy tsy volana momba ny fanagiazana ireo arena azo tamin'ny fomba tsy ara-dalàna. Isan'ny FDB voarakitra ao anatin'izany ny fanagiazana vonjomaika ny fananan'ilay olona mandra-pavita ny raharaha-pitsarana hatramin'ny farany. Lasa ny fanjakana kosa ilay fananana rehefa voamarina fa meloka ilay olona raha ny fanazavana voaray hatrany. Mikasika ny confiscation. Ny confiscation zany dia alaina amin'ny fomba ataontsika hoe définitif ilay fananana lasan'ny fanjakana, ilay fiara na ilay trano na ilay compte bancaire satria efa ny jugement hita ianao zany fanameloka dia afaka alaina ilay izy amin'ny fomba définitif izay natao hoe confiscation. Ka misy mantsy ny société civile milaza fa tsy misy confiscation avant jugement io lalàna io laingy zany. Saisine gel dia confiscation avant jugement fa temporaire ilay izy. Ankoatra ny fitazonana ponja, misy ihany koa ny fitsiriana ny fananana voahodikodina isoroana ny fiverimberena ny ilay eloka. Raha tsy sady voasazy mantsy izy no voasitony reny arena reny dia voalohany aloha tsy mampaninina ny olona sasany ny fiazonana ponja rehefa mbola manateny izy fa azo an'ireny arena azo amina fomba tsy ara-dalàna reny. Ary ny faharoa dia mbola manana hoety mihetsika izy ahafahany ohatra maka-pisolo vava izay zatra raha amin'ireny lafiny fandikan-dalàna ara-toekarena sy ara-bola reny na ihany koa sanatria manao kolikoly mihitsy ary satria mbola eny aminy ny fananana mbola eny aminy zany ny hoety manana rehetra ahafahany miala amin'ilay fanenjena sy fanasasiana azy. Efa tamin'ny taona 2014 ny Bionco
no niezaka nandrafitra ny lalàna momba ny fanakiazana ny arena azo tamin'ny tsy famarinana avy amin'ny fanodikodinana volam-panjakana na avy amin'ny fitrandrana tsy ara-dalàna ny harem-pirenena ka tanjona ny sy ny fanaraha-maso izay hiafarany ilay fananana nokiazana mba ho tena tonga ny amin'ny kitapom-bolam-panjakana. Resaka hoe fanaraha-maso na traçabilité zay taloha rehefa manao saisie na volamena na nataontsika hoe andramena dia tsy fantatra zay hafarany iny zavatra iny na tena lasa any amin'ny trésor tokoa tafiditra any amin'ny kitapom-bolam-panjakana tokoa ve le vokatra azo le vola azo tamin'ny fanangejana tao dia zay resaka traçabilité zay zany tena nangatany hoe tokony ho voaja tsara ary io lalàna io zany a dia anezahana namaly an'izay ary nametraka fomba fiasa amin'ny alalana hoe registre manokana ahafahana manara-maso an'izay hoe traçabilité. Araka ny fampitambo vaovao ray hatrany tafiditra ao anatin'ny paikady apetraka ny fananganana rafitra manokana hitantana ireo arena nokiazana mba tsy ho simba ka ho lasa faty antoka ho an'ny fanjakana na ho an'ny tompony rehefa averina amin'ilay fananana. Fa andrasana amin'ity herinandro teraka zany ny fanendren'ny filoham-pirenena ny tale général vaovao ny Bianco. Fanendrena izay nisy fahatarana raha ny fanazavana nataon'ny CSI omaly no ny mbola dingana tsy maintsy narahina dia ny firesahana mivantan'ny tsirairay tamin'ireo anarana ny voto fantana. Candidat telo tamin'ireo 10 voatazon'ny comité ad hoc tao anivon'ny CSI raha tsy ahivina no nafahana ny sitona ireo anarana telo ireo izay hosafidin'ny filoha Andry Nirina Rajoelina. Ny fisasahan'ny volana May tany no namoahany vao miara-misana ny fanivanana ireo antota taratasy firotsahan'ny tale général'ny Bianco eo anivon'ny CSI ny isandreo antota taratasy voaray na tratra 420 zany araka ny dingana tsy maintsy narahana dia 10 ihany no notazomin'ny komity ao anavantana ary andalo ny firesahana ambava. Telo tamin'ireo no voafantina farana ary natolotra ny filohan'ny repoblika taorian'izay. Talohan'ny daty fiafaran'ny feptaona iasan'ny tale général teo aloha ny 420 jiona lasa teo no tokony namoahany ny anarana. Raha ny fanazavana nomen'ny CSI omaly anefa dia ao anatin'ny famaraparanana ny fiaonana mivantana amin'ireo kandidat telo natolotra azy ny filoha Andry Rajoelina antony fahatarana amin'izao fotoana. Mandra-piandro io fanendrena io dia mbola ny tale général teo aloha no miantoka ny fampandehanan-draharaha eo anivon'ny Braoma leo tena miady amin'ny kolikoly. I Jean-Louis André amin'ny fidy izay tsy ahivina ihany koa fa voafidy ompikambana eo anivon'ny vomera fakakevitry ny vondrona afrikana miady amin'ny kolikoly tamin'ny 9 febroary lasa teo. Fa amin'itoy kosa fanadihadiana mikasika ny fahafatesana olona ampoly ny teny Mahamasina ny ariva ny 24 ny volana Jona lasa teo. Lehilahy vitsivitsy no fantatra fa nanao fanahiniana anosika olona teo ambaravarana azo tamin'ny alalan'ny caméra de surveillance izy ireo izay mbola karohina amin'izao fotoana izao. Araka ny fanampim-baovao ray farany hatreto dia razana roa amin'ireo 410 namony ainy teny Mahamasina no mbola tsy no amarin'ny fianakaviany. Ny 20 kosa ireo naratra tsy maintsy manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly HGRA tsy ahivina fa zandary kolonely iray nanana andraikitra teny Mahamasina nandritry ny matso no efa nosaziana noho izay atandrevaka nataony tamin'ny asany izay. Afindra toerana tsy asa eto Andrenivohitra ny tenany raha araka ny loharanom-baovao avy amin'ny sekretera mpanjakana miadidy ny zandarmaria. Izay no makasika an'iny fa ijery vaovao hafa indray isika satria nivany olona niponina amin'ny resaka rano fisotro madio any amin'ny distriktan'ny Belohandroy sy any Tsiombe any. Vita ny fanatsarana ny fantsona mamatsianampotaka Tsiombe ary Fokap nienatra amin'ny 700 vokatra izay ny vidin'ny litatry ny rano amin'ny daba ka lasa 20 ariary fa tsy 200 ariary intsony mahatratra analy ny ireo mponina ny sitraka ity tetika sa vaovao ity. Iaran'ny fahatapahan-drano matetika ny Tsiombe sy Belohandroy tsy mahavita mamatsy rano ireo distrika roa ireo ny fantsona ao Ampotaka. Vokany misy amin'ny mponina no voatery mandeha tongotra 1 kilometatra maro vao mahita rano.
na ihany koa mandoa 200 ariary isaky ny rano 20 litatra. Iva kosa nefa ny olana satria nitarina ny lakan-drano mamatsy anampotaka tsy ombe ary fokap ka lasa niena 20 ariary ny litatra ny rano amin'ny daba. Ny farany herinandro teo tany an-toerana nijery fotony tetikasa ahazon'ny mponina rano fisotro madio ny filohan'ny repoblika. Mampikaikaika ny fianakaviana maro anisy ny tsy fananana rano fisotro madio. Mampiatro ny afandrosoana ety amin'ny faritra ny tsy fananana rano fisotro madio. Mampitoka-monina fa indrindra tsy mampandroso ny tsy fananana rano fisotro madio. Fa indrindra amozan zanaka, amozan nanaka ny tsy fananana rano fisotro madio. Mananika ny fitoalana ny mponina misitraka ny tetikasa avy amina komuna enina sy Fokotany misy 20 ao anatin'ny distrika ny Beloandroy sy Tsiombe. Efa andalana kosa ny fanatiadiana momba ny fametrahana pipeline roa hafa ka nanika ny enetsy ny azo tombotsoa kendrena amin'izany. Nanoana arabola ny tetikasa fahazona rano fisotro madio kosa ny gouvernemanta japonais sy allemand, ny UNICEF, ny USAID ary ny ministera ny angovo sy ny akoranafo. Fa tetikasa maro eto Madagasikara novatsian'ny banky afrikana ho an'ny fampandrosoana na ny BAD arabola izany. Tonga ny tsidika ireo tetikasa efa vita ny solotena maromaro avy amin'ny BAD maneran-tany androany, isan'ny ivitoerana nasionalin'ny sampana fanomezana, isan'izany ny ivitoerana nasionalin'ny sampana fanomezan-drà etsy amin'ny hôpital Joseph Ravoahangy Andrenavalona, ankoatra izay ny ivitoerana fanofanana maimaimpoana ireo olona manana fahasembanana sy sahirana ara-pivelomana etsy Ampandrinomby araka ny vaovao voarain'ny Jasiel sy Dolpha Rakotoniany. Fanazavana, fampandrosoana, fanohanana ara-tsakafo, fanorenana indostria maro aty Afrika ary fampakarana ny ari-karena fahoben'ny vahoaka afrikanina. Ireo no tanjon'ny banky afrikanina ho amin'ny fampandrosoana na ny BAD. Isan'ireo firenena 5 voalohany vatsian'ny BAD volabe indrindra i Madagasikara. Depuis 1977, la banque est là. Donc on a travaillé sur les secteurs sociaux et comme les priorités du gouvernement évoluent également, actuellement la Banque africaine et le Fonds africain de développement travaillent avec le gouvernement sur les infrastructures. Tonga nitsitsika ireo asa vita ny solotena amin'ny BAD avy amin'ny firenena maro androany. Isan'izany ny ivitoerana nasionaly ny sampana fanomezan-drà etsy amin'ny hôpital Joseph Ravoahangy Andrenavalona. Manodidina ny 3.4 miliara ariary ny famatsim-bola nahavitana ity tetikasa ity. Inona fa hampiakatra ny tany fanomezan'ny malagasy rà ny fananana tetikasa goavana toy izao, hoy ny tompona andraikitra misahana izany. Ny atotanisa azonay 70 isan-jato ihany ny olona manome rà sitrapo eto Madagasikara. Dikan'izany zany telo amin'ny 20 ambiny dia tedavina. Izay no mahatonga ny centre eraky Madagasikara rehetra hoe posy anankiray soloana posy anankiroa. Tsy hoe mitondra olona roa ianao dia vita ny solona fa tena soloana posy anankiroa satria ny filana miakatra dia raha tsy manao an'izay zany hoe soloana posy anankiroa dia manjary sahirana. Ankoatra ny teny amin'ny AJR, isan'ireo tetikasa novatsian'ny BAD vola ihany koa ny fiofanana maimaimpoana omena ireo olona manana fahasembanana sy sahirana ara-pivelomana. Mahatratra amin'ny 1.20 miliara ariary ny famatsim-bola natokana ho amin'izany. Maherin'ny 2 arivo ireo efa nahazo tombotsoa tamin'io fiofanana io raha araka nisana voaka amin'ny BAD hatrany. Noho ny informatique no resiko eto amin'ny centre no ahafahako mamita an'izany rehetra izany satria izaho tsy manana maso ahafahana mahita an'izay fa ny fianarana amin'ny resiko teto izany hoe ny ordinateur zany no solony maso ahafahako mamita an'izay. Izany koa ahafahako manampy an'ale izy mikaroka satria tia mianatra manokana momba ny baiboly aho dia ahafahako mandalina momba an'izay koa le izy. Dia eo koa ahafahako manao recherche manokana momba ny recette satria manao cuisine service traiteur dia ahafahako mitady recette vaovao ihany koa. Omaly no nigadina teto Madagasikara ireo solotena maromaro avy amin'ny BAD eran-tany ireo. Mbola hito mandritry ny 2 andro ny fitsidihana nataony izy ireo.
vaovao ny fampianarana kosa indray miditra amin'ny vanim-potoana fahadimy androany ireo sekoly. Ireo sekoly manerana nosy ireo dia efa miditra amin'ny famerenandesina ho amin'ny fanadinam-panjakana ho atao eny amin'ny ambaratonga voalohany. Iray volana sisa dia ho tonga ny fotoam-panadinana CEPE atao amin'ny fahatelon'ny volana septambra. Tsikaritra tamin'ity taona ity ny fidina ny tahan'ireo mpianatra izay hanatanteraka hiatrika izay fanadinana CEPE izay eto amin'ny ho an'ny farim-piadidiny Antananarivo manokana. Fanadidina izay nataon'ny Fenoaja Arianna sy Ianjara Kotonorainy ity hoarahintsika ity. Lava ny taom-pianarana tamin'ity hoy ireo tandrin-tsekoly ka afaka niankoka tamin'ny fampianarana ireo ankizy ny mpanabe. Ho an'ireo mpianatra miomana amin'ny fanadinana CPE ohatra dia efa nisy tamin'ireo sekoly no efa nahavita ny fandaharam-pianarana tamin'ny vanim-potoana faha-efatra nandritra ny 3 volana faha-3 sady farany ao anatin'ny taom-pianarana. Efa famerenana ny tena atao betsaka, famerenana izay tsy azo rehetrarehetra hatramin'izay zany manao exercice dia avy amin'ny alalan'iny exercice iny no ahafantarana hoe ino mbola tsy hain'ny ankizy. Miisa 5 ireo fanadinana andrana nomanina ho an'ireo mpianatra mialohan'ny tena anaovana ny fanadinana. Mila entitra ireo mpanabe amin'ny fampitana ny fampianarana indrindra amin'izao fotoana vitsy mialohan'ny fanadinana izao. Dia afatra ho an'ny ankizy malagasy hanala fanadinana manomboka amin'ny CEPE sy ny rehetra aza varim-bariny sika. Marina fa tena nandresy tokoa Madagasikara tamin'ny alalan'ny Barea fa ny antsika ny fanadinana ny hatrehany dia mitodi bebe kokoa any amin'ilay fianarana isika rehetra hanao fanadinam-panjakana. 30 ireo mpianatra manala fanadinana eto amin'ity sekoly ity. Ho an'ny fahampiandidiana Antananarivo kosa ny ena ny salanisa amin'ireo mpianatra voasoratra anarana hiatrika ny fanadinana amin'ny 3 septambra ho avy izao. Ny ena 7,7 izany. Izany hoe 7,7 ireo voasoratra anarana. Raha ny BEPC kosa dia ny ena 2,7 izany. Mihoatra ny tamin'ny taondasa. Fa ny fahasalamana kosa indray mbola maro no tsy mbola mahalala na mahafantatra akory ny fisian'ny aretina autisme eto amintsika. Na eo amin'ny sehatry ny fahasalamana aza dia mbola vitsy ireo mpitsabo no tsy mahalala na tsy mahafehy izany. Mila fanohanana ireo ankizy autiste izay manana ny anjara toerana lehibe eo anivon'ny fampandrosoana ny fiarahamonina araka tsy fanadihadiana entin'ny Fenoaja Arianna sy Ianjara Kotonorainy amintsika manaraka ity. Noho ny tsy fahampianara-bola dia maro ireo ray aman-dreny no sahirana amin'ny fitaizana ny zanany autiste. Indrindra eo amin'ny fampidirana ny zanany any amin'ny fitoerana manokana mikarakara ireo zaza ireo. Noho ny tsy fahalalana ny zavatra tokony atao ihany koa dia maro ireo zaza no manaraka fitsaboana tsy araka ny tokony ho izy. Fadina ho ireo mpanabe zaza marary an-tsaina toy ny autiste sy ny trisomika ny manao dokotera tena amin'ireo zaza fantatra fa autiste. Be da be mihitsy ny zaza any anaty fiarahamonina misy antsika any ambanivohitra rehetra any eritreretin'ny olona hoe ohatra ny rakondrafana kely ohatra ny daladala dia tsy fantatritsika hoe autisme mahazo an'ilay zaza ary mampalahelo na mpiasan'ny fahasalamana raha betsaka mbola tsy mahafantatra hoe inona ny atao hoe autisme dia lasa mivezivezy lany fotoana indray aman-dreny lasa mahazo fitsaboana tsy izy. Misy zaza zao operena amina resaka sofina ohatra nefa autisme mahazo an'ilay zaza. Zany ny zavatra hita eny anaty fiarahamonina eny dia anisany anairana ny tokony andraikitra hoe tokony hanaovana fampiofanana ny mpiasan'ny fahasalamana, ny mpiasan'ny fampianarana ihany koa any anatin'ireny sekoly ireny be da be ny zaza voailikilika satria autiste nefa tsy fantatra hoe izay ny mahazo azy. Maro ireo olona malaza eran-tany no autiste ary navita namoaka ny talentany nanteteo aza ny autisme. Tokony tsy hosakana amin'ny fivelarana eo amin'ny fiarahamonina ny autisme ho an'ny olona iray. Tsy ankinany, mbola vitsy ireo fikambanana afaka mandray an-tanana ireo ankizy tratran'ny autisme eto amintsika ary saika mivangongo eto andrenivohitra avokoa izany. Mila fandraisana andraikitra avy amin'ny rehetra nefa ny fijerena ity aretina iray ity. Ka ia, za zany ty hoe ampiabo raha amin'ilay fisainana satria raha ny olona matahotra foana hoe vesatra io dia lasa reraka ilay olona ny saina. Fa za zany ty anao hoe alao raisina amin'ny lafitsarany ilay zavatra misy
dia ampianarana le olona ampianarana ny fiarahamonina ampiarahana ny fikambahana rehetrrehetra ny fitondram-panjakana hoe raha ampitsika tsara ngireo ankizy ireo sy ireo olo ireo tsy ho vesatra ntsony dia rehefa ao atsaitsika izay tsy vesatra mihitsy ireo. Maro ireo ankizy autiste eto Madagasikara no mila fikarakarana sy fijerena manokana. Noho ny tsy fampin'ny eto manana dia olona autiste iray amin'ny 40 no mahazo fitsaboana. Iny sarina koa no mitondra antsika ny maresaka avy any ivelany. Nisy ny fionana teo amin'ny filoha Amerikanina Donald Trump tamin'ny filoha any Korea Avaratra izay notanterahana tamin'ity androany ity. Teto ny filoha Donald Trump no voalaza fa filoha Amerikanina voalohany nitsidika sy niditra tao amin'ny faritany Korea Avaratra raha ny fanadihadiana famerenana indray ny resaka momba ny tetika sany nokleary izay ataon'ny fanjakana Koreana Avaratra no votoatiny ny fionana nataon'izy ireo. Totosa tao anatin'ny faritra tsy mitongilana na zone démilitarisée DMZ mampisarika ny Korea ho roa ny filoha Amerikanina Donald Trump sy ny filoha Koreana Avaratra Kim Jong-un. Nanomboka ny taona 3,760 ity faritra ity no napetraka ary Andriamatoa Donald Trump no filoham-pirenena Amerikanina voalohany nanitsaka ny tanin'ny Koreana Avaratra raha ny tantara no jerena. Tamin'ny ora farany no nanekeny filoha Koreana Avaratra ity fiantsoana ity eo amin'ny toerana manan-tantara ho an'ny firenena Koreana roa tota. Raha ny nambaran'ny filoha Koreana trany ho fanaporofona amin'ny filoha Donald Trump ny fahazotoany sy ny fahavitriany hanoratra tantara vaovao ho an'ny fireneny sy ho an'izao tontolo izao no nanekeny izany. Voninahitra ho any miaraka aminareo eto ary voninahitra ho any fangatanao ny ilirako amin'ny faritaninareo. Faly ao nanao izany ary mankasitraka anao. Andro manan-tantara ny andro androany hoy ny filoha Amerikanina Donald Trump. Fionana fahatelon'ny filoha roa tota izao tao anatin'ny herintaona. Fionana izay nahafahana ny resaka momba ny programa nokleary ny Pyongyang taorian'ny tsy fahombiazany tao anatin'ny volana vitsivitsy teo. Iverina indray ny fifampiresahana tao anatin'ny 3 herinandro raha ny fanazavana nomeny ny filoha Amerikanina Donald Trump izay manasa ny filoha Kim Jong-un ho ao États-Unis amin'ny fotoana manaraka. Fomarinao fa tsy ny lalao Rubik's Cube akory Kim Jong-il sy Donald Trump tany Korea ialana tsiny iny fahantsoana izay nibolisatra tao anatin'ny sary narahantsika teo iny. Any Soudan indray nodonanantsika amin'ny maresaka any ivelany. Nidina an-dalambe ny vahoaka tao Soudan ho fitakina ny famerenana ny fahefana ho an'ny vahoaka izay raha ny fantatra dia ny miaramila no mitantana ny firenena ankehitriny. Maro ireo Soudanais namono ainy tao hatramin'ny nanomboan'ny fialan'ny filoham-pirenena teo aloha fanampanazavana avy hatrany andeha raha itsika. Amanaliny ireo Soudanais nidina namakivaky ny arabean'ny Khartoum raha ny fanazavana mitaky ny hanomezana fitondrana ho an'ny vahoaka izy ireo. Raha ny fantatra fitondrana miaramila no mitondra ny firenen'ny Soudan ankehitriny izay nanomboka ny faraky 12 ny volana aprily lasa teo taoriny nisamborana ny filoham-pirenasa Omar El Béchir. Mitaky izay androany ny famerenana ny fahefana amin'ny vahoaka ary mandany fitondrana miaramila izay. Tokony foanana ny fitondrana miaramila izao izay tsy mitondra afa-tsy faty-olona ho anay fotsiny. Nankalaza ny idy izay tao anatin'ny feom-basy ny rà ary ny faty ny zanakay voativitra eny amin'ny an-dalambe ka izay no hitakinay ny famerenana ny fahefana aminay vahoaka. Amin'ny valora mahery 40 minitra izao ampatsevina aminao ireo vaovao izay nisongadina satria dia iverenana amin'ny faresen'ny Barea izay ny fampiresahan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina tamin'ny ireo mahery fotsika ny mpilalao-ny ekipa Madagasikara ao amin'ny Barea ny Madagasikara izany nisy ny fampiresahan'izy ireo ary ihany koa namarandro fa andeha hijery hanohana ny Barea ny Madagasikara any Egypte ny tena amin'ny alahady ho avy izao. Nojerentsika teo ihany koa fa anisany ho tanterahana rapitso amin'ny 4 ora eny Ambohida ny famoahana amin'ny fomba ofisialy ny vokatry ny fifidianana solom-bava-bahoaka.
Resaka ihany koa ny mikasika ny lalàna amin'ny famotsim-bola sy ny famerenana ireo izay vokatry ny famotsim-bola sy ny tsy azo amin'ny tsy ara-dalàna isika teo anisan'ny fampiresana indrindra tamin'izany ny fomba sy ny pitsopitsy ny dingana rahana amin'izay fanafampiarana izay lalàna izay. Ao anatin'ny tapany faharoa kosa dia iverenana ampiainana antsika ao anatin'ny ID-sport ny fandresena noentin'ny Barea. Ankoatr'izay fanontaniana napetraka ao anatin'ny Oyanao ny mombana vondrona mpihira rege anankiray. Ireo indray no miandry antsika ao aorian'ireto dokam-barotra manaraka ireto.